Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 2 febroary 2024 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alakamisy 3 febroary 2024 amin'ny 9 maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana kapitambra hatrany akapesta anorana miatoato ho avy andrefana amin'ny akapeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 7 kilometatra isan'ora. Ahatratra 4 kilometatra isan'ora izany indraindray. Anonjabena aherin'ny ranomasina ahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan-drano avy amin'ny rivo-doza. Kapesta hatrany anorana miatoato ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 8 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Izy tafiotra indraindray aherin'ny ranomasina ahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan-drano avy amin'ny rivo-doza. Mahanoratra ny Taolagnaro anorana miatoato indritra ny tapany avaratra ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 17 kilometatra isan'ora. Ahatratra 20 kilometatra isan'ora indraindray ho avy atsinanana kosa manakaiky ny Taolagnaro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anonjabena aherin'ny ranomasina ahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra isan-drano avy amin'ny rivo-doza. Taolagnaro hatrany Cap-Sainte Marie ho maina ny andro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Anonjabena aherin'ny ranomasina ahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2.4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana Cap-Sainte Marie hatrany Cap-Saint-Vincent hibalika ny masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 17 kilometatra isan'ora. Ahatratra 15 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Toliara. Anonjabena aherin'ny ranomasina ahavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra. Cap-Saint-Vincent hatrany Cap-Saint-André ho maina amin'ny akapeny ho avy andrefana amin'ny akapeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Andiny-panonjy na anonjaben'ny ranomasina ahavon'ny onjy ho latsaky ny 1.9 metatra. Cap-Saint-André hatrany Analalava izy tandrifindrahona iserana ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny Tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na andiny-panonjan'ny ranomasina ahavon'ny onjy latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Kapitambra anorana tandrifindrahona iovaova amin'ny fisiokany rivotra ka ho 9 hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na andiny-panonjan'ny ranomasina ahavon'ny onjy latsaky ny 1 metatra.